soratra sy teny raisokavakio fandarany radio Madagasikara iandreketany ulika andremana tena tsoary setra randria tsara fara no mpandray feny fandarana amin'izao fotoana izao foravoravo tompoko lasy tompoko vavy no iarabananao indray amin'ity fandarana ity ary a dia boky izay nampitinaina ny lohateny hoe ho taratry Jerosalema vaovao ve i Madagasikara no hoentsika teny zaraina ary misy andiany anankitelo izy ireto eto am-pelatananay a izay lohatenin'ny boky andiany voalohany ny andiany faharoa mbola izay ihany koa ary misy verana kely a misy ny atao hoe famantarana kely angamba manda iavan'izy ireo sy misy sary famantarana izay voalohany izay a dia ny faharoa misy hoe mada dia misy sary Madagasikara malaza avitra dera aim-panahy ary ny fahatelo a dia misy ny sarin'ny sainam-pirenena sy marika noty a milaza izay lokon'ny mozika amin'ny firenena angamba izy io manana vahintsika eto a dia Andriamatoky Xavier Ratrema mpanompon'Andriamanitra ary mpizara tenin'Andriamanitra avy ao ministera ny teny zaraina hiaraka hamahavasy ny olatra amiko ity boky anatsanantsika menakavy ity ka manasanareo anaraka ny fandarana hatramin'ny farany. Fantenin'ny boky vakinao ary raiso izay tsara sy meva. Ny boky teny zaraina izay hoentin'Andriamatoky Xavier Ratrema mpanompon'Andriamanitra mpizara tenin'Andriamanitra avy ao ministera teny zaraina no vahintsika sy andritra izay boky anankitelo izay miarabanao mpitiavana tompoko tonga soeto amin'ny radio Madagasikara ary avy hatrany fantaniko voalohany dia hoe inona ilay hoe ministera teny zaraina izay entinao a amokarana ireto boky a ho taratry Jerosalema vaovao ve i Madagasikara ireto. Miaraba ny mpiaino manerana ny nosy ny ministera teny zaraina moa dia niforona nanomboka tamin'ny 2024 izy io dia misy mpanompon'Andriamanitra mihitsy vahiny a tonga teto Madagasikara dia niarany vavaka izahay dia rehefa niarany vavaka izay dia nijanona tamiko izy dia niteny tamiko mazava hoe miteny aminao ny tompo taorinan'izay zany dia niakena izay teny mpanompon'Andriamanitra avy any ivelan'izay izay natrony namana maro moa dia nanomboka tamin'izay dia lasa afaka miaino ny tompo aho zany a dia nandefa tenin'Andriamanitra amin'ny alalan'ny SMS dia tonga dia dinganiko le izy a amin'izao fotoan'izao a dia manarivony maro no mandray tenin'Andriamanitra isan'andro amin'ny alalan'ny finday a dia efa nitatra moa zany amin'izao fotoan'izao a misy ny site internet tenjaraina.tk dia misy koa amin'ny email ary misy amin'ny Facebook ary misy ireo boky anankitelo zany izay ampahafantarinay eto hoe ho taratry Jerosalema vaovao ve i Madagasikara misy andiany telo samihafa izy ireo zany hoe raha fitinina dia maro ny famantarana avy amin'ny tenin'Andriamanitra ifandraisan'ny hira pirenena ny sainam-pirenena ny saritany Madagasikara ny momba manjakamiadana ny anaranay Madagasikara ny hira samihafa izay efa hiraina ny ampiangonana izay mampiseho fa firenena miavaka i Madagasikara eo amin'ny 100 mahery eo zany izy ireo raha totaliana ny boky anankitelo ko famantarana izay mampieritreritra antsika hoe misy tenin'Andriamanitra mifanaraka amin'ny zavatra mitranga zava-misy momba ny firenentsika. Maro ireo mpanompon'Andriamanitra nilaza fa manana planina tsara ho an'ity firenena malagasy ity i Kristy. Misy ny teny voasoratra hoe fa izaho no andrasan'ny nosy iza ry nosy io. Misy nosy tian'Andriamanitra iaino azy araka ny teny voasoratra ao amin'ny Isaia 20:1 tapany voalohany manao hoe mangina iaino ahy anareo ry nosy ary aoka handroso hery ny firenena. Izay indray ary ireo nosy ireo mety ho isan'izany ve i Madagasikara satria isika dia nosy. Mitohy hatrany ho tolotsaina nomen'ny tompo momba ny fifandraisan'ny tenin'Andriamanitra sy ny firenena malagasy. Ho hitanao ato indray ny hevitra finosy ny hira-pirenena manontolo izay tena mbola manamafy fa firenena miavaka i Madagasikara ary tian'Andriamanitra hifotanteraka ny malagasy rehetra tsakanavaka. Hitanao ato koa ny toetrany kintana izay fanoharana nataon'ny tompo amin'ny taranaki Abrahama araka ireo boky roa voasoratra mialomo ny anjarako dia mamoaka azo boky fa anjaranao kosa no mitsakotsako izay voasoratra izay natao hoe teny hitanay amin'ny boky ary amin'ny farany izay nataon'Andriamatoky Xavier Ratrema mpanompon'Andriamanitra avy amin'ny famokarana ireto boky ireto. Madagasikara amin'izao fotoana izao dia atao hoe misy fisafotofotoana fiainana eo amin'ny resaka politika ihany koa ary mitady izay ahasambatra ny mponina ao aminy tokoa na iza na iza moa zany arak'ilay hoe nosy voafidy i Madagasikara. Ny tiako antanina aminao ary tompoko hoe inona tokoa ny tena antony ara hoe namokarana
ireto boky ireto a azava misimisy kokoa zay tompoko. Raha ny antony namokarana ny boky moa dia avy amin'ny tenin'Andriamanitra daholo, zany hoe voasoratra zany hoe raha tsy lazaina zany le izy a dia tsy ho tanterahan'Andriamanitra mihitsy. Ao amin'ny Amosa misy an'izay, ary misy tenin'Andriamanitra mihitsy ary amin'ny Jeremia hoe zay teny lazaiko anao dia soraty ataovy boky, dia navoaka boky koa le izy zany. Dia ny zavatra rehetra zany a matetika rehefa milaza fanambarana ny olona anankiray a dia mety ho lazainy ambava fotsiny zany, fa izy ity indray zany tena mirakitra tsoratra, zany hoe tena inona fa iseho any aoriana. Dia zay mahatonga azy misoratra mialoha tahaka ny Baiboly zany. Ny Baiboly dia testameta, zany hoe soratra masina tsy maintsy ho tanteraka, fa tsy hoe iovaova lasa tsy tanteraka. Dia ohatr'izay ihany koa zany ny tolosaina nomeny tompo hoe soraty ho boky mba ho fantatra, efa ho fantatra mialoha fa misy lalan'Andriamanitra manokana tiana omena ho an'ny firenena. Boky mahasosy mahaliana, raisika avakio fa hampitombo ny fahalalanao. Toy ny mazatra moa tompoka eto amin'ny fandarana dia misy ny fandorana ny endriky ny boky a. Misy zany le teny Joba, teny soratra masina Joba toko 2:20 izay fahita fo anatin' reto amin'ny boky andiany telo ireto hoe ho taratry Jerosalema vaovao i Madagasikara. Manao hoe izay Joba toko 2:20 izay a, mifankazara amin'ny tsy toy ianao dia hiadana, izany no hahatongava ny soa aminao. Dia ambaraona miara hoe ny endriky reto boky reto a, inafy tompoko reto sary hita amin'izy andiany telo reto. Ny voalohany azy, ny voalohany zany a dia ny misariny sainam-pirenena zany sy ny tenin'Andriamanitra mifanaraka amin'ireo loko telo amin'le sainam-pirenena sy ny dikany tsipika misy eo amin'le sainam-pirenena. Dia ny raha hoe fitingo fotsiny zany dia hoe mitsangana miazava, zay le zany hoe ny fitsanganan'Andriamanitra mihitsy zany a ao anatin'ilay firenena. Ny menamena moa zany dia fampihavanana, sy ny raha atao amin'ny hazo fijaliana no fampihavanana araka ny Kolosiana toko 1:20. Ary ny maitsomaitso izay zany a dia hoe ity tany efa aloha ity a dia asiako manda ary ataoko tahaka ny sahedena. Ny arena indrindrindrindra ny arena kibon'ny tany izay voasoratra ao amin'ny Baiboly fa misy tao amin'ny sahedena dia misy eto Madagasikara 100 isan-jato. Zany zany dia afaka jerevantsika ao amin'ny ilay boky voalohany. Boky faharoa indray a, le misy sary Madagasikara sy ny soratra hoe Mada. Boky faharoa indray zany a dia mametraka indray ny dikany a litera tsirairay avy a sy ny tenin'Andriamanitra finosin'ilay litera. Ohatra hoe M zao dia malaza ny dikany dinany tenin'Andriamanitra andamosin'izay, dia A dia avitra ny dikany dinany tenin'Andriamanitra, dera ny dikany dia inona ny tenin'Andriamanitra. Dia hitantsika daholo zany aim-panahy sy ny sisa Madagasikara. Ary ilay endriky Madagasikara mihitsy dia misy tenin'Andriamanitra izay ao amin'ny Isaia toko 40 manamarina azy eo hoe ny endrika io saritany io dia voasoratra ao amin'ny Baiboly. Izay zany le boky faharoa indray. Amin'le loko mangamanga ny Madagasikara ty ve misy antony? Mangamanga zany a ny heviny zany dia tena hoe rano. Ny rano mantsy a madio, ary ny rano a dia azo lazaina hoe aina ny rano. Taratr'Andriamanitra mihitsy izy rehefa dinihana, satria ny rano rery zany a no afaka sady rano no afaka mivaingana no afaka lasa entona. Ohatr'izay. Ary ny rehefa rano madio zany a tena taratry ny fo madio mihitsy. Dia izay koa zany no mahatonga an'le rano mangamanga. Le andihany fahatelo. Ny andihany fahatelo indray a raha le sary, zany hoe sationany fotsiny resantsika fa ny atsipiriana anatin'le boky. Ny tena mivaingana indray ny andihany fahatelo a dia ny dikan'ny hira-pirenena. Zany hoe isaky ny isan'andininy ao anatin'le hira-pirenena dia misy dikany ao amin'ny Baiboly, misy dikany ao amin'ny soratra masina. Zany hoe raha fitinina zany dia zao hoe tena misy heviny ao amin'ny Baiboly a ny momba ny Madagasikara rehetra mihitsy, na ny hira-pirenena, na ny sainam-pirenena, na ny paoziny saritany, na ny anarana hoe Madagasikara. Dia misy ohatra hoe andininy fotsiny zany a santonany any ao amin'ny hita amin'ny farany boky any, amin'ny boky fahatelo ohatra vakiako vetivety hoe ny tononkira zany ao amin'ny firana fa 12,700 andiny fahadimy dia manao hoe o Jesosy feno antra dera laza ho anao, ny lohalika rehetra andohalika aminao, mitoera fa anao ny nosinay. Eto zany dia efa manambara tsara hoe lasan'ny Kristy ilay firenena, ary eto Madagasikara no andohalika rehetra, zany hoe ilay tena fanejana fametrahana mahalehibe an'Andriamanitra ray izay rain'i Jesosy Kristy.
amin'ny akapobeny a de omeko anao ihany ko hoe manana pejy eo amin'ny roapolo eo zany reto boky andiany kely reto ary misy moa ny teny hoe boky atolotra manokana ho an'ny révérend docteur Andriamanjato Richard Maitson, ny mpitandrina Razaverson Emilien ary ny mpitoro filazantsara Razafondrasoa Velonoro Rebeka ofisorana azy ireo fa tena ray aman-dreny nitaiza sady tsy mikely soroka hatramin'izao mivavaka sy mitsatsaka hatrany ny sy ny fivoazam-panahy tanteraka eto amin'ny firenena ireto boky ireto. Misy ny teny fanorana azy ao anatiny ao manana fizarana maro rehefa aveo moa izy angatahako amin'ny Andriamatoa Xavier Trema ny sombitsombon'izay azo vakina fa misy ny teny fanorana izay nataon'ny mpitandrina Razaverson Emilien ny ao amin'ny andiany voalohany ny amin'ny andiany faharoa de nataon'ny fahatelo zany ny pasteur Xavier ary ny fahatelo de nataon'ny pasteur Andriamanjato Richard Maitson ny teny fanorana tamin'izay ka ovakiko ngamba le amin'ny voalohany eto izay nataon'ny mpitandrina Razaverson Emilien teto Antananarivo tamin'ny 20 febroary 2024 amin'ny andiany boky voalohany manao hoe tsara raha mamaky ity boky kely ity isika fa olony fitiavana ny soratra masina ny mpanoratra saika andiny soratra masina avokoa no entiny manapirofo ny zavatra lazainy ary tenin'Andriamanitra nomenany Israely tamin'ny alalan'ny mpaminany izany. Toa azo lazaina fa ampitareto Madagasikara amin'ny alalan'ny fampielezam-peo, radio, fahitalavitra, fitoriteny, etsero, fiangonana marobe izany teny izany tahaka ny natao tany Jerosalema. Ny zava-misy mampiavaka ny Madagasikara tokoa maraka kehitriny dia ny fielezan'ny tenin'Andriamanitra manerana ny nosy sy ny mpanjaka Ranavalona voalohany 1970 ka hatramin'ny 1970 nanorina ny tempoly eo anilandrovan'ny Manjakamiadana tahaka ny Solomona tany Jerosalema fahizay mampieritreritra. Dia hoy ny mpanoratra ny anjarako dia ny mizara fa ny anao ny safidy. Ny mpitandrina Razaverson Emilien. fanomezana kanto indrindra manolotra boky ho amin'ny tiana nahoana tompoko no hoe ireo olona telo ireo raha aman-drenireo zany no anankiroa moa zany fa ny teny mikiray fanorona faharoa enao ihany anao azy no ny safidinao anao an'izay ray aman-drenireo moa zany dia ray aman-dreny nitaiza hatramin'izay ary mety hovarinaka amintsika hoe olona efa natsony tompo izy mirahalahy ireo fa fony fahavelona zany no efa voasoratra ireo teny fanolorana ireo ary mahavarina fa dia ireo zany no azo lazaina hoe tena hoe rakitsoratra farany napetraka izy ireo talohany ny atsony tompo azy ireo zany dia ray aman-dreny zay nitaiza ray aman-dreny ihany koa zay natonga anay koa hitoviana zany aminy mba hoe hikatsaka tokoa hoe atraiza marina ny sitrapon'Andriamanitra ka natonga ny hoe ilay Madagasikara tena hoe mila omena ny Kristy tanteraka dia mitoy moa zany ny asa ray aman-dreny mandeha fa ny zanaka teo aoriana indray manohy sy manana an'ireo fomba zay atolotry ny tompo ihany koa ho fanamafisana an'ireo teny faminaniana zay efa nomena an'ireo ray aman-dreny ireo. Toy ny mazatra dia mba misy santionana azonao vakina ve ao anatin'ny boky dia amin'ny pejy fahafiry no misy azy dia le boky andiany fahafiry no le boky fahatelo ngamba no vakiko amin'ny pejy fahaenina zany hoe le isan'andiny amin'ny ra-pirenena efa famantarana fa 4 zany izy io. Tahionao ry zanahary ity nosondrazana ity ny olon'ny Kristy ihany no afaka hiresaka mivantana amin'Andriamanitra ary ho tanteraka aingana ny planina tsara ataon'Andriamanitra rehefa ho lasa mpino daholo ny vahoaka malagasy. Hoy Jesosy taminy izao no lalana sy fahamarinana ary fiainana tsy misy mankany amin'iray afa-tsy amin'ny alalako. Zany hoe le hoe tahionao ry zanahary miresaka amin'Andriamanitra mantsy ianao manao an'ity dia izay hoe ny kristianina zany lasa misy dikany le izy avy eo rehefa miresaka amin'Andriamanitra mivantana ianao amin'ny maha kristianina anao iadana sy hofinaritra esambatra tokoa izahay ho tanteraka eto ny teny fikasana efa natokana ao Madagasikara satria ozy ny tenin'Andriamanitra ao Malaki 3:12 fa ianareo ataon'ny firenena rehetra hoe sambatra fa ho tany mahafinaritra ianareo ho Jehovah tompony maro ao amin'ity tenin'Andriamanitra ity zany sady ao ilay hoe ny firenena rehetra misy ny ilaza hoe sambatra Madagasikara dia tany mahafinaritra zay le hoe iadana sy hofinaritra esambatra tokoa izahay dia fanamariana farany angamba dia hoe esambatra tokoa izahay dia fehezanteny amin'ny fotoana ankehitriny zany hoe efa irian'Andriamanitra iaina ny malagasy foana ny hoe sambatra miaraka amin'ny ilay Andriamanitra rain'i Jesosy Kristy.
boky mahasoa sy mahaliana raisoka vakio amin'izao taona rivo fahatelo izao. ndao ary a ankafy an'izay fiverenana amin'ny hira-pirenena antsika malagasy izay isika mialohany anoizany resaka indray. Ny boky ara vokatra Andriamatoa Xavier Radrema raha nisy ny fihavananany ray aman-dreny am-panahy zay efa nodimandro moa izy zany a pasteur Xavier Saint-Milien zay efa nivahiny teto tamiko a nanolotra boky izay nivokariny dia misy a le hoe boky izay nataony a ho an'ny mpitondra izay raha tsaroko dia misy zany hoe boky ho an'ny mpitondra zany nataony fa raha ity boky novokarina hoe teny zaraina ity ary natao an'iza sa ho an'ny rehetrarehetra mihitsy tsy hanavahana na mpitondra io zany a na ny madinika indrindra. Ya ny boky moa zany a dia natao ho an'ny vahoaka malagasy rehetra tsy hakanavaka ary tsindrina manokana ho antsika zay liana te hafantatra tokoa hoe iza marina moa Madagasikara araka ny fijerin'ny baiboly satria isika zany dia mila hoe liana amin'ny zavatra foana matetika zavatra maro nivoaka amin'ny gazety isan'andro dia betsaka mpamaky gazety linim-baovao fa anisan'ny vaovao mitoetra zany a ity famantarana maro dia maro momba Madagasikara ity amin'ny alalan'ity boky ity hoe ho taratry Jerosalema vao ve i Madagasikara misy hira anankiray dia ho tany sambatra le Madagasikara anay efa mazava mihitsy nge hoe sambatra Madagasikara anaty zany tonkiry zany fa peritreretana ho antsika daholo zany hoe efa ela ny tompo no ny andry atsika fanjara atsika sisa no misafidy hoe iankina amin'ny tanteraka tokoa ve. Fahalalana fialamboly fampatosona avy amin'ny boky voafantina. Amaraparana ny fandarana isika tenena fa hoe ho an'ny rehetra izy anao teo voalaza teo ny boky manaona ny fipariany fa misy manerana ny faritra eto Madagasikara. Ya amin'izao voalohany izao aloha dia ao amin'ny librairie Avitra ao Pitan Pompier ao Tsaralalàna zany a no misy ny boky dia entanina zany tsika amaky azy a ary afaka mifanantona ihany koa raha ohatra ka te alala mivantana an'izany boky zany. Sady asoa antsika mpanjifa tsirairay izy hoentina ihany koa zany anasoavana ny ity tanyntsika ity eny tompoko a misaotra be dia be anao ary mankasitraka anao ny vahiny teto amin'ny fandarana minona no teny sy fehen'ny resakantsika mirahalahy teto taty fandarana ity ho an'ny mpiainy reto Madagasikara na ny afatra ihany koa Andriamatoa Xavier Radrema. Ny afatra zany dia manana vahaolana ho antsika zany ny tompo ary misy dikany daholo arak'le voalaza teo ny malagasy atsika na ny hira-pirenena sy ny sainam-pirenena sy ny zavatra maro samihafa efa maneno ny lakolosy mila mamaly angamba isika dia mirarisoa dia misaotra be deaibe an'izao fandarana izao nisy nisehatra nampahafantarana ny boky hoe ho taratry Jerosalema vao ve i Madagasikara. Izay Andriamatoa Xavier Radrema mpanompon'Andriamanitra mpizaran'ny ten'Andriamanitra avy eo amin'ny ministera ny teny zaraina mitondra reto andiam-boky anankitelo ho taratry Jerosalema vaovao ve i Madagasikara tanatin'reto boky kely andiany telo ireto hoe teny zaraina mankasitraka azy mankasitraka an'ireo mpiaino naraka ny fandarana hatramin'ny farany iso nabe dabe ihany koa ny namana Tsoary Setra raha ndre tsara fara teo amin'ny lafiny teknika velomaro tompoko lahy sy tompoko vavy. Soratra sy teny raisoka avakio fandarany radio Madagasikara iandreketany unika andremana teny